Iraiko sy inoiko, sady tiako no koloiko, inoy fa ho kaloiko. Ameo maika anie ahy e. Ikôziko hoe ny andro ratsy avy eo hitondra masoandro foana ny tsinam-bolana mafy ny mahakintana. Jereo anie e, miray tsikombakomba ny fotoana, tsy ho faty mandrakizay iny fika hitaritana. Andray maika, satria raha misy rap maty za mangy dia atsangako amin'ny fahafatesana isaky ny iny amin'ny raiky. Resaka amin'ny liona anao dia tsy ilaina amin'ny fanasa vangy, ny kôzy avy any amin'ny faka tsinona tsy fake. Meo maika. Domeko anao ny foko, hidoboka mandrakizay ao anatin'ny fonao. Any seho an-tsehatra amin'ilay indrindra dia ny toloko sy ny tomany, tsy manininy fa reveo. Mba meo maika, asiako punchline amin'ilay, ampireveko an'ireo miakandrefam-baravarana. Dia mbola tsy aty atsinanana mandrakizay, satria aty amin'ny ila-bola-tany atsimo maka avara-patana. Omeo maika hilalaovako ireo teny andaharako ny rimako. Omeo maika fa ho antsika izao tontolo izao. Raha tianao dia hoentiko ianao anaty vilinako. Ambeo maika anie ahy e hanehoako talenta. Litera rehetra e bibidib babidiboo dia lasa mivadika inspiraka avo lenta. Tonga soa ary aty amin'ny Olympe iny ataoko cadeau. Satria ianao hifanerasera amin'ny Andriamanitry ny rima, Andriamanitry ny kôzy, abracadabra, rima tsotsotra toa lasa rima mahavariana, bibity, babianty, oh, toa vao maika mampitogà. Mba mamaika hoa. Dia Vadakatavra, ny zaza 7 taona toa lasa mafehy trano be, toerana voatokana any amin'ny Olympe, Valala, lanitra fahafito, hatrany Ambondrombe. Asio mic ne e, masiana litera, A soloko litera F, litera J ao anatin'ny hoe fijaliana, ary litera J soloko hoe joker, dia andrasana ho kazy milay fa tsy ariana. Omeo maika hilalaovako ireo teny andaharako ny rimako. Omeo maika fa ho antsika izao tontolo izao. Raha tianao dia hoentiko ianao anaty vilinako. Ndao daholo hivadika ovni, manidina lavitra noho ny tsara aty. Hitazana ny univers avy aty ivelany aty. Fizazahoana anaty inspi, tsy tazana avy aty. Ho an'izay miteny hoe zany kintana indrindra satria mahay abidy. Eo efa zay no azy rehefa pasiana MSC. Ary ny hatezeran'ny hafaliana handresy ny alahelon'ny tomany. Ny fiainana emoji, dia raha mbola tsy milamina ny any, any an-tsainy any, dia andrehetako labozia androany rehefa iny eto amin'ny chromie.